faran'ny taona no efa fantatra izany fa misy ny fikononkononana izany araka ny loharanom-baovao izay azo, nisian'ny fanakaramana andian'olona hanasoketana izany tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena, indrindra indrindra eto anivon'ny fitsarana izany amin'ny alalan'ny tambajotra sosialy. Dia efa nanokatra moa izany fanadihadiana mahakasika an'izany ny fitsarana. Ary hita tokoa fa tena misy izany ankehitriny, ary misy mandian'olona maro tafiditra ao anatin'izany. Izany fanelezana tsaho izany dia entina hanimbana ny fitokisana sy ny fanohanan'ny vahoaka ny fanadiovana tarihan'i Ramatoa Minisitra ny Fitsarana sy mba handaniana andro azy hamaliana an'ireo fandotoana azy ka mitarazoka ny fanenjehana izay efa misy amin'izao fotoana izao hanenjehana ireo izay nanao heloka teto amin'ny firenena. Bonjour tout le monde eh, bonjour. Hitanareo ty, za baka vozon'ny zaza Facebook nahita mbala tsy are izy ty, mbala tsy are izy niboaka io fa ramatahora, ramatahora, mbala tsy are hein, mbala tsy are. Hinjehigny zegny manopa. Za baka aminakahy navian'ny lalagna ty niboaka, azavaiko aminareo pourquoi zany navian'ny lalagna ty niboaka niany ty, satria nikitikitiko fahignina ny président ny fitondran'ny fanarenana, nambarako teto afaka omaly fa greffier en chef Nosy Be i vinantony, satria vadin'ny zanaka anabaviny, io le raha tsy zakandreo io vérité io, io vérité tsy zakandreo tonga de manopa ny fitondrana zao manao ny asany hum, havan'olo jiaby nigadrigadraindreo nivonivonendreo igny zegny tsisy dikany aminareo satria tsy olo fa leran'izy izy io na avy amy taranakanareo fetrinareo marary aminareo. Tsisy handra vavanakahy hangigny tsy hagnaboaka vérité zegny fa ninakahy fa tsoriko rango zio fa injehanareo am lalagnanareo sandra za fa torianareo sandra rango zio de fa hataovany fahezagnanareo fa za personnellement j'arrête pas, faites ce que vous voulez, moi je n'ai rien à foutre fa volaniko sandra ninakahy zegny io baka amle fa fagnaboako vérité am justice. Ara tsy vôly za agnaboaka vérité am la justice zegny tant que za mbala velogno eto. Mihoa-pefy am tambazotra, mihoa-pefy kôfa maboaka la vérité avec preuve. Mihoa-pefy kôfa mahita raha tsy manjary ataonareo boaka eto mihoa-pefy. Fa kô ndraiky anareo magnano katrakatraka laba migadragadra ny arivo namonamotro ny arivo mimenomenasy ny arivo tsy mihoa-pefy nareo. Hinjonoko affaire-n'ny cocaïne igny. Hinjonoko affaire-n'ny cocaïne igny ampahitako anareo. Za boka tsary nagnetsika izy igny. Zy tsary nijirijereko zay affaire-n'ny cocaïne igny. Nandeha nandotovagna zay tavaratra tagny. Azôvy cerveau. Hamiako anareo eto cerveau. Azôvy cerveau. Hamiako anareo eto ny agnaragna feno. Kay koa i lalilalagna naboakanareo ty efa magnaboaka vérité mikasiky justice fitondram-panjakana aty ary manopa de efa samboara amy fanopana eo amin'ny arrêté 2006 tsy haiko magnino magnino nareo io de efa sambory eo fa raha za manokana aloha naka fa ambarako eto tsy maintsy aboakako eto ny vérité raha olo koa fa tsy manjary tsy mety volaniko eto tsy manjary naka fa zegny e fa tsy miova za amy hevitry naka zegny. Ataovanareo recherche mondiale amizay. Ataona ino izy? Ndrazo bakeo magnano fitoriagna ndray dignako. Ha? Nandeha nilotovigny ry jady nilodovigny sapity amin'ino? Mila atao lourd le dossier or que zanakan'olo tsy maloto ny lotovigny. Zanakan'olo tsy maloto tsy agnatin'ny affaire-n'ny cocaïne fa mikambagna amin'olo tsy tianareo ha? Miôva sanandra ministre ao Antananarivo ao, miala araiky ny any ha? Maimbimbo Rajoelina, matin midi soir ministre nareo miôva. Le ministre tianareo fo tsy mihetsika amin'ny place. Ambesa fa avoakako eto karakory fitondragnanareo fa hirafitry atsika ty. Rango zao nareo fa magnano menace nareo. Zio ma tsy député mivote lalàgna bôkô boaka ny gouvernement. Anareo fo nanoatra ny tenareo soratigny eto. Zay kony tsy dondrogno zay anay tsy nianatra lalàgna fa zay mba mahay raha mety ndraiky tsy mety e. Ke hirafitry atsika. Atsika hirafitry. Harahenareo tsara fa za moka vérité avec preuve à l'appui. Lasa tsika, misaotra betsaka amity fa mahery za, mahery zao za haiko fa za mahery marigny bôka vozoanareo ziska farany. Ndraiky nagnaboaka didy vaovao direct anareo fa tsy azo atao an. Zio zegny zahay ka hatramoendreo zegny havanay gadraigny sans preuve zegny zahay mila la bouche fermée. Zay boka dikan-draha ataonareo. Mila la bouche fermée fo. Ataoko recherche mondiale ko za boka ny farany maditra amin'ny influenceur influenceur. Za boka ny tegna merign'olo. Za raha merign'olo marigny. Raha tsy raha fa marako zay. Bôkô fa nambara za il cherche ta peau. Koa mila ma peau, il vient ici io za la peau-naka ty. Avy aty koa fa mitady fatinaka. Mavy aty, aty mamono za. Anareo tsy maintsy ampiriatiko fo eto. Hay, vous croyez quoi là? Tsy haiko fa tsisy Facebook e. Fa koa mbola misy Facebook. Misy Instagram, misy WhatsApp, misy Snapchat, misy raha jiaby. Oh, atsika loso fo. Ah, haiko fa za zao vozoanareo marigny. Zo teo baka tsy ninoako anareo volagna mavozo za io. Fa là, je vois ce que vous avez fait là. Ah, nareo mavozo za. Ouh, vous êtes à la cheville. Zo manareo raha mavozo za marigny. Raha tsy kirafitra e. Atsika rafitra za tsisy andra voly amoaka vérité zegny za managna preuve amy fomba akory ha, satria nivolaniko fa hoe tandrema volaniko anareo andeha hagnano relevé i taratasy nandeha nataonao falsification, usurpation des postes, satria raha fozagna anao président ny fanarenana draiddraidraidray. Niany marandraigny niboaka ty didy ty, niany marandraigny izy ty niboaka e, niany marandraigny le 8 eh. Tsy azoko fo ny faviany ry 10 2026 ry ambany aty ndraiky izy le 8 10 2026. Tsy haiko 10 daty izy io, tsy haiko 10 ny fanjava, satria atsika zao mbala 01. Asa mety azavainareo aminakahy agnabo ary 10 2026, ambany ao ndraiky le 8 janvier 2026 io izy. Asa hia niarehagna amy daty reto? Asa raiky mbala ho avy amin'ny mois d'octobre agny, tsy haiko baka izy io, mety mois d'octobre 2026 raiky agnabo ry. Ah, je suis fière de moi hein. Anareo viloma fa tsy maintsy haboakako eto tsy ho ela ny dossier. Ino ma ny antony ry Jady nampidirigny agnatin'ny malo ty isapity, nampidirigny agnatin'ny cocaïne? Hamiako anareo ny détail satria voaangoko ny dossier rehetrarehetra. Za baka tsy magnaboaka raha tsisy dossier, tsisy preuve zegny, jamais. Ary io raha ezany bonheur et loyauté zavaigny aminareo fa tellement zegny elle avait la haine nanity ilay tavaratra rehetrarehetra amin'ny hiraka nahazo izy tamin'ilay mpagniraka. Tsisy olo tia tandregny izy io, fa j'en suis sûr anareo tsy maintsy tia tandregny za, tsy maintsy anareo hitandregny za, satria ny vérité no hamiako anareo. Tsy maintsy abogniko eto fo injehan'ny lalàgnanareo amizay bôkô magninjeha fa ty eto fo koa tsy maty za eto fo injeha. Ihi za vozo anareo ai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 io.